talata fasivin'ny volana febroary akafainatrany tompoko lasy tompoko vavy no tsy tena nitokantranonao amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampalalam-baovao ary asaina ampanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ny lafin'ny toetrandro avy hatrany nentsika manomboka ny fotoana amin'izao alina izao isitraka orambaratra ny faritra rehetra amin'ny terinandro ity araka ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana fampahafantarana ny mety ho tetry ny andro tsy sisy nefa izany ho an'ny faritra atsimo amin'ny takariva sy alina kosa no ahitana izany ho an'ny ilany antsinarana sy anatombo ny rotsakorana ho an'ny faritra andrefana sy avaratra andrefana ary ny afovoantany ahina ihany koa ny sy ny rivodoza araka ny vaovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro hatrany raha ny mahakasika ny maripana kosa indray dia ahitana fidinany ny ambony indrindra ho amin'ny faritra anatiny sy afovoany andrefana tsy ovafiry zany ho an'ny faritra hafa manodidina ny 40 ka hatramin'ny 40 degré ny maripana ambany raha eo anelalela ny 13 sy 17 degré kosa ny ambony indrindra ivadika eo amin'ny lafin'ny fampianarana avy hatrany tsika nentsika manomboka ny fotoana anomboka ny fidirana amin'ny taom-pianarana vaovao izay hovafaritra amin'ny volana May 2024 avy zao dia ampiasa ny digitalisation ny karatra mampianatra ny visa entina andoavana ny vantsim-pianarana ny universiténa Antananarivo vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarso hiditra amin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao ny anivon'ny universiténa Antananarivo ao anatin'ny fanatanterahana ny vinany filoham-pirenena Smart Campus anomboka ny fidirana amin'ny taom-pianarana vaovao izay voafaritra amin'ny volana May 2024 dia ampiasan'ny digitalisation ny karatra mampianatra sy visa entina andoavana ny vatsim-pianarana ny universiténa Antananarivo androany no nampahafantarana momba ity tetikasa ity ary ny solotena ny gouvernement ny ministre ny angofo sy ny akoranafo Ramarola Christian. C'est la digitalisation des cartes d'étudiants, c'est un projet phare du président de la République. Azo nofarikana ary mikasika ny tetikasa mikasika ny carte numérique dia efa nazavainy ny société anao anazy toy zany hoe manaovana digitalisena tanteraka carte ny étudiant ohatran'ireny le carnet portable reny zany hoe ny étudiant tsirairay avy zany anana carte digital miaraka amin'ny QR code dia iny koa no anaovana amin'ny paiement ny boursan'zareo via poste-monnaie dia les cartes araka ny teneniny tao carte visa international zany hoe visa afaka anaovan'ny étudiant paiement zany iny fa tsy resaka fa tsy mifandraisan'ny bourse fa tsy carte hoe fandraisan'ny bourse izy fa afaka koa ampiasaina ny magasin rehetra izay mandray terminal TPE misy TPE afaka isotonana vola koa ny midady ary afaka ampiasaina koa ny compte ny poste-monnaie ny resaka misy tofinday zany dia mba ahafahan'ny étudiant zany mba manana possibilité kokoa fa tsy hoe miandry bourse mandray an'iny dia raisina cash le izy dia ahafahan'ny ray aman-dreny koa mandefa vola aminy satria le carte fa ny avantage n'le carte étudiant afahana manaraka ny parcours-le étudiant tsirairay ary ahafahan'ny étudiant koa mijery possibilité rehetrarehetra ty anatin'ny université ampiasana ihany koa amin'ny fampitana ny fianarana amin'ny mpianatra sy ny programa samihafa ary anamorana ny fiseraserana ny mpianatra sy ny mpampianatra amin'ny alalan'ny visioconférence ny fidirana amin'ny digitalisation araka namara ny filohan'ny université akoatr'izay azo eritreretina ny ampitomboana ny isan'ny mpianatra afaka horaisin'ny université rehefa miatra ny digitalisation ny université no atao ny manana telefôna rehefa tonga ity satria fantatra hoe serasera eo dia eo anatin'izany koa anana télévision digital ny université Antananarivo amin'ny fanaovana fampianarana à distance distanciel fiantsona amin'izao fotoana izao ity resaka aretina coronavirus dia zany le fampandrosoana tsy tokony hisy eritreritra na fikomiana sy ninino zany ntsony eto satria efa voafezy zany tena marina eto any université Antananarivo mandrosotsika ary araka ny tenin'Andriamatoa ministra ny angofo sy ny akoranafo teo tsy mijery anarena tsika mandroso resaka innovation rehetrarehetra mihitsy
atao fitaratra Antananarivo ny fampiasana ny digitalisation eny anivon'ny université ary hitatra amin'ny université hafa ihany koa izany avy eo. Mbola hijanona eny amin'ny université Antananarivo ihany tsika notoloran'ny ministeran'ny angovo sy akoranafo jiro mandeha amin'ny hery masoandro misy 20 ireo faritra mafana amin'ny tsy fandriam-pahalemana manakaiky ireo trano foninan'ny mpianatra eny Akatso eny. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Ny fahanteran'ny fotodrafitrasa izay tsy maraka ny filanimponiny eto Andrenivohitra izay tsy mitsambitombo no anisan'ny antony lehibe mahatonga ny fahatapahan-jiro araka nambaran'ny ministry ny angovo Ramarla Christian ary ny ministera dia tsy mitsahatra manao ny ezaka rehetra aman'izany hoy izy. Assistance technique natao amin'ny banque mondiale fa tsy mividy entana donc problème koa zany satria tsika mindram-bola nefa notrany lany amin'ny assistance technique dia volatsika fa tsy lany amin'ny fanoloana transformateur sy ny fil. Il y a 330 km de fil qu'il faut changer atana. Tsy resaka fotsiny hoe production satria ny production fa ny tena mahatonga ny jirama tapatapaka dia ny efa antitra loatra ny fotodrafitrasa mitondra ny herinaratra makany amin'ny vahoaka ary izay koa mahatonga ny jirama tsy afaka miconnecté ny olona satria tsy ampy zany le puissance entina ny olona dia rehefa mangataka fampidirana jiro zany ny olona dia ekeny jirama izy satria izy mieritreritra hoe azo vola amin'ilay olona dia rehefa aveo izy vidy transformateur ohatra zany misy fitoerana anankiray dia miandry ny jirama hoe betsabetsaka ny olona mangataka amin'io dia izay izy vao mividy transformateur avao satria lafo le transformateur jirama nefa tsy manam-bola azona koa hoe anoloana ny rehetrarehetra zany ka zany rehetrarehetra zany dia misy ezaka atao fa mbola tsy mody rano mbola tsy mody vetin'ny rano nitsakaina zany dia izao aloha mizahatra mitranga fa ny ezaka atao aloha ny resaka rano zany Antananarivo fa manomboka ny jiro dia efa atao tsikelikely fa le rehaussement an'ilay quartier mihitsy zany mila amboarina reny transformateur reny na reny connecteur reny fa voavy ny orana fa le connecteur hitanao hoe ohatrany bakolo reny zany rehefa le antitrantitra dia efa misy mitritra indraindray moa tofitofirin'olona mibala finesy izy ireo dia potika dia rehefa misy tritra oatra reny ka hidirany rano izy tonga dia miteraka court circuit dia rehefa coupé zany le jiron'ilay olona dia afaka adiny iray vao miveriny satria mila redéclencher indray le jiro dia ohatrohatran'izay koa transformateur koa tsy maharaka tsony fa antitra loatra le izy nefa le filan'ilay olona mitombo ary le olona connecté koa mitombo dia lasa ambany be zany le tension dia manimba zavatra dia eo zany rehetrarehetra zany mila vahana zany olana zany fa ny boriboritany faharoa izay misy ny université dia nitoloran'ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro misy 20 ireo toerana mafana amin'ny tsy fandriam-pahalemana no ametrahany izany araka nambaran'ny député ny boriboritany faharoa Lanto Rakotomanga. Gataka mivantana tamin'ny ministry ny angovo ny tenako ho an'ny famatsiana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro zany teto amin'ny université dia ohatrin'ny isan'andro moa zany dia mamaly ainga anarysareo ary tena hoe ampifaliana sy avitiavana nandraisana zany satria tena miantoka an'ilay fandriam-pahalemana le izy ary tena ilain'ny mpianatra satria indraindray mpianatra alina vao mody no miasa mandraraka ka eto dia faly ary tena misaotra ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina izay tena nametraka mihitsy ny hoe taona miasa ity taona 2024 ity dia hita zao ny fiaraha-miasa izay ataon'ny ministera miaraka amin'ny solombavambahoaka zany miara-mientana anao an'izay febran'ny filohan'ny république izay ary tena hita mihitsy hoe tonga dia mipaika mivantana izay asa izay any amin'ny vahoaka. Mikasika manokana ny famatsin-drano dia avaolana noentina ho an'ny faritry ny université sy ny manodidina ny fametrahana bonbonne sy ny topo fisotromonandrano na forage 2. Lafin'ny politika manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena sy ny fihetsiketsehana izay nataon'ireo mpiara-manonja ao amin'ny fikambanan'ireo mpanohitra dia naneho ny heviny Andriamatoa Jean-Louis Rakotomambo. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Ny firenentsika izao tafiditra lalina any amin'ny krizy mihitsy tafiditra lalina satria ny fitondrana dia sodedaka be loatra hoe ataoko zao nefa nentimana kely dia lasa demagogue ianao amin'izay fotoana izay fa tsy vitakory izy dia ny olona nefa manantena sy miandrandra ny zavatra izany dia izay ny problème voalohany. Ny faharoa raha tirentsika ny fihetsiketsehana izay ataon'ny mpanohitra amin'izao fotoana izao fihetsiketsehana
zay ampilaminana nanaovany azy dia efa rahona nanaovana zo mampatsiahy fotsiny a tamin'ny 20 avril tamin'ny 2018 raha nanao an'ireny fidinana an-dalambe teny amin'ny Ambojatovo reny ny ekipa ny Andrajoel sy ny ekipa Andravalomanana tsy naka autorisation zany akory izao forcé nanao angataka autorisation vo azo atao de poids de mesure zany dia zay no mahatonga ny teza milaza foana ombenombeny hoe les règles de jeu de la démocratie eto mihitsy tsy mety ka mifandona lava amin'ny tsisy dikany raha tianao piarina le izy dia piarina le lalàna tsy tiana piarina le izy satria ianao pomban'ilay nidina an-dalambe dia tsy ampiarina ka zay no mampalahelo eto amin'ny fireneny ity dia lasa ampitahorina sy rahonana amin'izany foana ny olona ka zay mahatonga anteza veriko indray mandehandray le constitution, code électoral, loi sur les partis, code de communication sy ny corollaire rehetra mikasika ny démocratie tafiditra ao anatin'izany le 60 ordonnance 60/082 hoe raha hidina an-dalambe anao fa hitronga ny mpitondra satria tsy mety ny ataony dia miheraminy aloha mba meo lalana zay fa hitronga analao inga adala fa raha mety aminy le izy dia avelany dia subjective be ohatran'izay fanapahan-kevitra eto amin'ny firenena ka zany miteraka savorovoro foana miteraka tonga hatrany amin'ny fiantsiana sy fiadiana rehefa avy eo ka tsy mety ka il est temps ozy ny teza ilaina erahana mametraka io fototra démocratique io erahana mametraka les règles de jeu de la démocratie fanarahana tsara dia amin'izay fotoana izay a mandeho azy ny lalam-pirenentsika ifatika lafombaovao fa misy isitsika simba tanteraka ny lalam-pirenena faharoa amin'izao fotoana izao manomboka eo amin'ny Sarimasina ka hatreo Brickaville ny ampahany voalohany ahitana izay fahasombahana izay eo manjakandrina ka hatraty Ambohimanga kely kosa ny etapany faharoa rahanao anatin'ity fanadihadiana ity ny makasika izay tsy misy tsy mikaikaiky ireo mpampiasa ny lalam-pirenena faharoa na fiara kely io na taxi brosy mpitatitr'olona na ireo fiara be mpitatotra contenera dia miaritra ny aratsin'ny lalam-pirenena faharoa avokoa. Raha avy any Toamasina hiazo an'Antananarivo dia manomboka eo amin'ny Sarimasina ka hatraty Brickaville no ampahany voalohany ahitana izay faratsin-dalana izay. Isaky ny 100 metatra eo dia ahitana lavaka. Ny ampahany faharoa izay tena ahitana ny faratsiana ihany koa dia manomboka eo Manjakandriana ka hatrety Ambohimanga kely. Raha ora iray sasany no tokony anaovan'ny taxi brosy any Toamasina hatreo Brickaville teo aloha dia efa lasa miampy ora iray fanampiny zany amin'izao fotoana izao. Araka ny fanazavan'ireo mpamily dia maromaro ny voka-dratsy ateraky ny faratsian'ny lalana raha tsy ilaza afa-tsy ny fitombon'ny fotoana lany eny an-dalana, ny fahasimban'ny fiara, ny lafin'ny tsy fandriampahalemana manginy fotsiny. Efa tafakatra hatrany amin'ny adiny 9 mahery any amin'izao fotoana izao Antananarivo makany Toamasina. Arak'izany dia manaitra ny sain'ny ministera-piara eo mpampiasa iny lalana iny. Fiaran-jatony isan'andro no mifamezivezy amin'ny lalam-pirenena faharoa. Mitoy ny hetsika ireo mpitsabo mpanampy, ny hetsika ihany koa ny mpitarika posy eo Moramanga traty Kaomaly tao Ambalarano be, kominy Maheva faharoa Italata be izay dahalo mpampiroro sy mpangalatr'omby. Ireo no isan'ny vaovao lehibe misongadina indray ao anatin'ny vaovao tapatapany izay rahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelson. Tetsy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny sanjikan'ny mpitsabo mpanampy sy mpapivelona na parameda no tonga ny tokona ny lanja sora-bavety androany sy takin'izy ireo ny hanomezana ny tambo-karamany. Nanatosa hetsika tozana ihany koa ireo parameda atao fianaran-tsoa ka teo amin'ny hôpitaly Manarapenitra ny CHU Andrinjato izy ireo nanatotosa fitokonana takin'izy ireo ihany koa ny fanomezana tambo-karama nandritra ny fiatriana ny ady natao amin'ny Covid-19. Ny hetsika ihany koa ireo mpitatitra posy tao Moramanga ka androhatra nakeny amin'ny commune avoiny sezana posinay izay tsy angalatra fa hiasa ny versement aloha foana. Io no ambety teny ny reto mpitarika posy reto marina moa fa no esoriny ireo tompona andraikitra ny sezan'ny posy ho an'ireo tsy nahavita nandoa ny sarany vizita.
lehilahy iray izay voalaza fa anisan'ireo mpanan-kandalana amin'ny lalam-pirenena fahaenina intsy no lapidirina ponjavonjomaika rehefa nandalo fampanoavana omaly. Araka fampitam-baovao dia nanao sakan-dalana tany amin'ny toerana atao hoe Ampelimirongo any amin'ny distrikta Nantsui ireto olon-dratsy ireto ny fahadimy ny volana febroary lasa teo. Vaovao avy amin'ny olon-tsotra no nahafantarana izany ka nahafahana ny sambotra ity olon-dratsy ity izay nahitana porofo mivaingana ny fifandraisany amin'ny fanankanan-dalana. Mbola karohiny ireo namany amin'izao fotoan'izao. Tratehaka omaly sy atao Ambalaranobe commune Maeva 2 Italatabe izay dahalo mpampiroro sy mpangalatromby any amin'izany faritra izany. Nisy ny fitoriana napetraky ny olona niaran'izany asa ratsiny izany ka nafahany izandary eo Maeva tanàna nandray an-tanana ny raharaha. Nisy mialoha izany ivela-pandrika nataony miaramila avy ao amin'ny ZRPS Delta ka nafahana ny sambotra ity dahalo ity. Tafaverina amin'ny tompony avokoa ireo omby misy 340 no robainy dahalo tao Maroedy any ambanivohitry Belotsirbina no ny fanarahan-jina ataony mpitandro filaminana sy ny fokon'olona. Omaly alina izany hoe ny alina ny trangany fanafiana ihany dia efa tratra ny omby misy 5 ary ny ampitso kosa no hita ireo omby misy 8 ambiny. Mbola karohina kosa ireo dahalo izay tafatsoaka. Makasika izay resaka fitokonan'ny paramedy izay dia nitokona ihany koa nanomboka androany tao amin'ny siasian'ny lalakininina ireo paramedy ao Tomasina. Mpanatsoin'ny préfet Tomasina ny filohan'ny syndicat sy ny paramedy atsinarana sy filohan'ny paramedy izany tamin'ity androany ity sy ny arahany dinika tao amin'izany fiaonana izany moa ny resaka fitokonan'izy ireo. Hatreto dia itoy ny hetsika araka ny fanambaran'izy ireo miandry ny zavatra mety iseho raha mpitso amin'ny conseil des ministres moa izy ireo vao tena anapa-kevitra ny fitohizan'izay hetsika fitokonana izay. Ho an'ny sava kosa itsika amin'ity vaovao manaraka ity, ny 4 febroary lasa teo no nanomboka ny paritaka tamin'ny haino vaky-jery ny olonan'ny notiva ao amin'ny faritsy Sava. Mitaraina ireo mpikambana no ny gaboraraka ataon'ireo mpitondra izany notiva izany. Mitaraina ihany koa fa tsy misy mihaino ny feon'izy ireo manoloana izao tranga izao ka manaitra ny sain'ireo tompona andraikitra ambony mba hijery akaiky ity raharaha ity. Volasoa Ravelso. Mpikambana misy 10,600 amin'izao fotoan'izao no mivondrona eo anivon'ny Otiva Sava. Anisan'ny niroborobo izany vondrona izany 5 tojolana ankehitriny no ny fandalovan'ny valan'aretsina Covid-19 sy ny fitotongany vidin'ny lavanilina izay nanamafy ny krizy ara-toe-karena any an-toerana. Ho fanampin'izany dia manao gaboraraka sy tantely afa-drakotra amin'ny fananam-bahoaka ireo mpitondra araka ny fitarainan'ireo mpikambana. Ho antsika rehetra mpitondra fanjakana mba hijery akaiky iny olana io satria olana maventy anatin'ny faritra Sava io ary raha ohatra ka miteraka tsy fandriam-palena na miteraka krizy lavareny ohatra tarita amin'ny Otivy Boeny izay nahitavatsika ohatra mazava tsara satria ny Otivy Boeny dia mitondana ny vola tao izay tsy nisy nanaitra akory, tsy nisy saniseo masoandro fa raha ny deklarena fahity ny Otivy sahirana ny mpikambona rehetra satria tsy voaverina ny volany tao. Ary ankamaroany mpikambona dia mipetaka any ambanivohitra, tsy laza fa tsy andoany ny Ansavarybe ny Anamboenibe. Maro amin'izy ireo tsy mahafantatra ino ny zava-misy ka raha izay raha mampafantatra zay eto anatreny be sy ny maro indrindra anatrenareo fanjakana sy tsika rehetra mpikambana rehetra. Efa noentina tany amin'ireo andalatoam-pahefana samihafa ny porofo mikasika izao fanaovana gaboraraka izao saingy tsy nahitam-bokany izany. Niditra antsehatra ny solombavam-bahoaka ny Sambava niezaka nitondra vahaolana amin'izao raharaha izao. Izao zegny dia magnano defa afaka agnanefitra araka voalazan'ny député Jacques matetika miradio. Tsisy mieno avy problema tsika tanay ary amtsoaka koa mpitondra eto na izovy tany misy olobe tsy miady sazy matetika zao mboliraha zegny eto. Mitaregny reo olo manapetra bola ao reo manana porofo mandeha mitety manomboka agny amin'ny préfet lasagna amin'ny gouvernorat lasagna amin'ny tompon'andraikitra vitsivitsy eto an-tanàna mody be maregny daholo tsy hitady vahaolana izay be itondrasatsika tanàna Sambava ty avelatsika rehefa misy korotana tsy fankahitana eto zay fa mandeha andraikitra tsika.
tsy azo lalofina ny tianam-bahoaka hoy ireo mpikamana ao amin'ny Odiva Sava manao antsoava amin'ireo manam-pahefana izy ireo mba hijery akaiky izao toetra raha izao. Fiara-miasantsika amin'ny firenena indiana anisan'ireo firenena niatrika ny fampiratiana Aero Expo raiky amby roapolo sy roa arivo andian'ny faharoa ny tanterahana tany Inde ny ministry ny fiarovam-pirenena fotoana izay nahafahana nanamafy ny fiara-miasa ara-miaramila eo amin'ny Inde sy Madagasikara. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorson. Ankoatra ny fahafahana anjery ny fanatsarana ny fampitaovana anabakabaka, fotoana ihany koa nahafahana anjery ny tokony hanatsarana ny fiara-miasa ara-tafika amin'ireo firenena amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana ny fitsidiana nataon'ny ministry ny fiarovam-pirenena tany Inde. Ny faritry ny ranomasimbe indiana izay todiana ambana maro toy ny pirate an-dranomasina, ny fampiroroana, ny falitony tontolo iainana an-dranomasina ary amin'izao fotoana izao no jerena manokana ihany koa nandritra ny fionan'ny ministry ny fiarovam-pirenena amin'ny ranomasimbe indiana tany Inde ny mikasika ny raharaha ao Mozambique. Eo ampelantanan'ny mpampiroro Shebab ny serana tsambo ao Mozambique izay 200 km miala ny sistandy andrefany Madagasikara. Ministry ny fiarovana amin'ireny tany ireny ary izay tsy afaka tonga tany moa ny antony samihafa dia nandray anjara tamin'ny visio conférence zany dia tamin'izany koa no nijerena hoe inona daholo ireo ambana sy ireo défi samihafa amin'ity ranomasimbe indiana aty manoloana ny fiatrehantsika ny Covid-19 ohatra amin'ny sécurité maritime, ny pollution marine, ny terrorisme resaka maritime satria misy daholo zany ambana samihafa zany resaka piraterie maritime, ny resaka fiaraha-miasa ihany koa sy fanomezan-tanana eo amin'ny fampanajana ny filaminana sy ny fandriampahalemana amin'ny ranomasimbe indiana iny. Araky ny fantatrareo dia misy zavatra tokoa ohatra hoe ny Mozambique ohatra tsy lavitra antsika loatra dia ny varatry Mozambique misy port zany hoe toby fiantsonana sambo anankiray izay mampisalasala ny mpijery rehetra satria lasa atahorana ho ampelantanany atao hoe Shebab na reo islamiste zany toerana zany izay tsy dia lavitra antsika loatra ary mila mitandrina antsika amin'izany lafiny zany satria sisin-dranomasika zany dia tsy maintsy ataontsika izay arovantsika azy ary izay anisany niresahana manokana tamin'ny ministry ny fiarovam-pirenena indiana ny délégation malagasy nitarioko nakany mikasika amin'ny fomba ijerevantsika ny fanatsarana bebe koa ny tafika an-dranomasin'ny Madagasikara. Arak'izany dia izy ny fifanoloran-tanana eo amin'ny Inde sy ny firenena atao anaty ny faritry ny ranomasimbe indiana amin'ny fanamafisana ny fanaramaso ny farin-dranomasina. Eo amin'ny lafiny toe-karena nanao jeritodika ny zava-bita ho an'ny taona 2024 ny fandarana asa fiarina androany itetsy Akorondrano nahatratra 5.20 miliara ariary ny fampidiram-bola nomeny ny fandarana asa fiarina tamin'ny taona 2024 iny. Nandia fotoan-tsarotra ny firenena ny taona 2024 noho ny fisian'ny Covid-19. Ny fandarana asa ny filoham-pirenena fiarina dia nitondra ny tantsorika hamoahana mpandraraha vaovao ary ihany koa hanohanana ireo mpandraraha efa misy. Mahatratra 5.20 miliara sy 1.20 tapitrisa ariary ny vola nivoaka tamin'ny taona 2024 lasa teo ary 50 sy 507 arivo ireo nisitraka izany amin'ny alalan'ny tetikasa samihafa toy ny fampidramam-bola miarina natao mba hanohanana ny sehatra tsy miankina, ny vokabary, akonaka, soatantely, fanatsarana ny ombivavy beronono na fanoro, sara iombonana ary ny titre vert. Maro ihany koa ireo nisitraka fiofanana. Everina fa tsy ho latsaky ny 50 sy 507 arivo izay ihany koa ireo izay hisitraka fampidramam-bola avy amin'ny fandarana asa fiarina amin'ny taona ity. Mitohy arak'izany ny fandraisana ireo dossier vaovao. Tsy mitsahatra mihitsy izay mandray dossier vaovao. Basa miafakely an'izy zany andehitany fototra mihitsy hoe tohizanay zany efa nanao zay tamin'ny alohan'ny fiombiany iny tamin'ny mois de février zay nandeha tany dia tokony hoe miverina tany foana zay hoe tokony miverina avril na juin fa nefa tratran'ity dia tratran'ny Covid dia tsy afaka nandeha zay fa amin'ity zany tohizanay ilay satria
maro amin'ireo olona nahazo amin'ny fanampiana io reo andala amin'ny fifamindramam-bola io dia olona hitanay zay tany fota hoe inona ny asa atao donc andehidina zany zay tsy faritra rehetrarehetra ohatrany tenimpanao to tsy 22 région no resantsika tsy 22 faritra no resantsika amin'ity tonty fa 119 district aoampitsika zany ro andehidina any zay ahafahana manampy ny olona rehetrarehetra donc andehidina any donc dossier vaovao daholo zany resantsika tsy le dossier tamin'ny heritaona donc ampindrana vola vaovao tsika amin'ity tonty ary hojerentsika tsika misy nandehidina any hijeran'le olona. Fotoan-tsarotra tamin'ny seha-piariana samihafa ny taona 2024 ary tsy nitaja-potsiny ny fandaharana asa fiariana. Ireo mpiompy akofaka nanofo ohatra dia nampiana tamin'ny fitadiavana lalam-barotra ka namatsy ireo fivarotan-dehibe na ny grande surface ireny. Noho ny krizy ara-pahasalamana dia 20 tamin'ireo mpisitraka ny fampindramam-bola ihany koa no nanana olana tamin'ny famerenam-bola. Taoriny ny fampatsiahivana na ny relance natao dia afaka namerina ny volany indramina ny 920 tamin'izy ireo. Ny 740 mbola ao anatin'ny famerenam-bola hatramin'izao ary nalavaina ny fe-potoana ahafahany mamerina izany. Mbola mitady vahaolana ahafahana manampy ny sisa ambiny ny fiariana ankehitriny. Miara-miasa amin'ny mpiara-miombina antoka samihafa ny fandaharana asa fiariana. Anisan'ny fanamby iarahana amin'ny UNESCO sy ny BAD ny fametrahana ny centre d'incubation mialohan'ny faran'ny taona izay ivitoerana ngeza indrindra natao ampiroboroboana ny fandraharahana izay fomba iray iadina amin'ny fahantrana. Ho an'ny vakina karatra kosa indray isika nitondra ny anjara birikiny ho fanampiana ireo mponina anjadin'ny kere any amin'ny faritra Atsimonosy ny faritra vakina karatra. Vola manodidina ny 5 tapitrisa ariary mahery no voangona tamin'izany ka omalona natolotry ny governoran'ny faritra vakina karatra Vivato Rakotovao izany fanampiana izany. Tonga nanolotra fanampiana ho an'ny mponina tratran'ny kere any Atsimonosy ny avy amin'ny faritra vakina karatra. Fanampiana izay azo tamin'ny alalan'ny tsipapaika izay nataondreo mpiasa eo anivon'ny faritra distrika ary fikamanana samihafa ny antoerana. Tonga nanolotra ny lelavola mihoatra ny 5 tapitrisa ariary voangona tamin'izany omaly ny governorany faritra vakina karatra Vivato Rakotovao. Mitetina 5,900,742 ariary ny vola voangona tao amin'ny fiadidina faritra vakina karatra natolotra taty amin'ny BNGRC androany entina anampiana sy amonjena ireo mpiray-tanindrazana voan'ny kere any Atsimo. Izy io dia vola nangonina araky ny antso nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny malagasy rehetra izay tsara sitrapo sy tia tanindrazana satria ny fanamboarana firenena tsy vitan'olona irery ary ny rahalahy isana bavitsika voan'ny kere any Atsimo dia hifandrombonan'ny malagasy avokoa satria mpiray-tanindrazantsika ray fiaviana ray raha mikoriana ihany ary vahoaka anankiray ary indrindrindrindra vahoaka mifankatia satria fitiavana ny lehibe indrindra dia izay ny antony natonga faritra vakina karatra ny antso ireo malala tanana ireo talehiparitra maro samihafa ireo tompona andraikisaky ny distrikta any faritra vakina karatra sy ireo fikambanana sy olona tsotra hoe nanao vonjy sy rano vaky aloha no natao fa vonjy rano vaky efa tsara ihany vokatra satria efa niteneniko teo le total bidin'ilay vola. Izy tia dia fandroana izay tamin'ny voaloha efa 2 volana mahery teo efa nanolotra ovy 3 taonina taty amin'ny BNGRC faritra vakina karatra ho atenany amin'ireo any Atsimo ireo dia efa misy ihany koa fanangonana vokatra akoatran'ny vola amin'izao fotoana efa mandeha ao amin'ny faritra vakina karatra tahaka ny vary, menaka, siramamy izay mbola ho aterina aty amin'ny BNGRC ihany koa entina anampiana ireo rahalahintsika sy anavavitsika any Atsimo. Nambarany teo anivon'ny BNGRC fa atolotra ny CCOK izay misahana ny fandrindrana ny asa amin'ny fanampiana ny mponina tratran'ny kere any Atsimonosy ny fanampiana avy amin'ny faritra vakina karatra. Lafin'ny fahasalamana manoloana ny fianaky ny valinaretina Covid-19 dia miezaka hatrany ireo mpikaroka malagasy mikaroka ny fomba rehetra ahafahana miady amin'ny ity aretina ity. Namoaka fitaovana vaovao entina anamorana ny fihevoana ary Andriamatoa Aja Razafinandrianina ampikaroka malagasy. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorsa.
manoloana ny fianakiniva naretsina covid-19 dia namoaka ny fitaovana vaovao entina namorana ny sievoana ny mpikaroka malagasy aja Razafinandrianina mora entina azo ampiasaina na antranona any amin'ny birao ity fitaovana vaovao nofikarany mpikaroka malagasy ity. Ny antony anaovako an'ity appareil fivoahana ity zany dia voalohany indrindra aloha noho ny toedrara misy teto amin'ny firenena sy eran'izao tontolo izao fa tena sahirana ny zanak'olombelona amin'ilay covid-19 dia nahita zany hoe tokony ho hatsaraina ilay fomba fihevoana fa tsy voatery ho sahirana mandrehatra afo sy mampiasa vilany sy mirakotra bodofotsy dia tsy natory andro manalina ny jery. Teo koa le hoe ny toetran'le virus. Ny virus araka ny nanazavainy manampaizana azy tamin'ny voalohany dia hoe mitafiditra atao amintsika izy aloha dia mijanona atao amin'ny tratra sy any amin'iny fitaovam-pisefoana iny efatr'ora hatramin'ny 7 ora. Dikan'izay rehefa tonga any an-trano ianao mihevoka amin'ny hariva na tonga any am-piasana ny mpiasa mihevoka rehefa alohan'ny asana dia tokony ho fatin'ity appareil ity satria le virus dia tsy mahazaka hafanana be. Dia ianao mitroka an'le hafanana be ity zany no miditra ao anatinao le hafanana no mamono an'le virus na corona. Evoka box izay azo ampiasaina amin'ny fisorohana sy fitsaboana ihany koa ny covid-19. Tena mahasamy hafa azy le vazaha za tsy teny hoe anambany vazaha na ahoana fa le aretina zany tsy tokony endrasana ho ela. Anao incubation ozy izy ny fitenin'ny terme technique amin'ny resaka santé fa vao mahatsiaro hafahafa ianao na fiarovana koa ty fitaovana ity vao miditra ao an-trano ianao dia tokony mihevoka, miditra ao am-piasana ianao dia tokony mihevoka dia maty le virus fa tsy endrasanao ho mikohaka be ianao na sepitra be na marary daholo ho vanitaolana dia zay vao miditra ao hôpitaly dia andeha ho asiana oxygène. Ny oxygène mahavelona kanefa le virus mbola velona foana ka normal raha betsaka amin'ny maty fa raha manana an'ity evoka box ity ianao ao an-trano any am-piasana dia sady prévention ity no ity koa ny rehefa misy olona tratran'ny coronavirus tsy maintsy miteny ny dokotera ao anatin'ny ordonnance hoe mila manao inhalation ianao zay ny ilaina an'ity appareil ity, inhalation tous les jours. Nambarany aja Razafinandrianina fa tsy voatery ny lohamenaka no ampiasaina ny evoka box fa ny ravina samihafa ihany koa toy ny kininimpotsy sy ny ravitsara izay efa fantatra amin'ny famonoana virus. Anisany ezaka ao an-tanterahana taorian'ny famoronana ny evoka box ny anaparitahany ho azon'ny rehetra nojifainy. Eo amin'ny lafin'ny kolotsaina nentsika manohy ny vaovao eo amin'ny sehatry ny kolotsaina dia iona amin'ireo mpakafy idilaina ny lahady 24 febroary ho avy izao. Io no fampisehoana voalohany ataony dilaina eto Madagasikara izay mifanindran-dalana ihany koa amin'ny tsingeritaona nahaterahany. Tokony nisy ny fampisehoana voalohany nataony dilaina tamin'ny herintaona saingy tsy tanteraka izany noho ny firosoana tamin'ny fiboahana 2 andro mialohan'ny daty voatondro anaovana ny fampisehoana. Fantatra fa amin'ny lahady 14 febroary ho avy izao indray no ionan'ny dilaina amin'ireo mpakafy azy eny amin'ny arena Ivandry manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Io no fampisehoana voalohany tanterahan'ny dilaina eto Madagasikara. Une fois, c'est un déconfinement, et en 14 zay vao tanteraka. Atao anatin'ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana tanteraka izany fampisehoana izany. Isy ny futurina amin'ny fotoana io. Dilaina mampihira azy dia misy ekipa rahatrizay namana be tsy fona mpiara-mihira tamin'izany ara-hira amin'ny dilaina amin'io. Tsy tenenina hoe iza le izy no hatreto fa narysareo koa aloha tsy mahalala. Fiaraha-miasa samihafa amin'ny mpanakanto no kasaina ho tanterahana amin'ity taona ity ary anatin'ny fikasana ihany koa ny famoahana ny rakiry izay vinavinaina hivoaka mialohan'ny faran'ny taona.
lafi ny fanatanjahantena haniditra teo amin'ny andro fahadimy ny fiadinany tompon-takany Madagasikara eo amin'ny taranja baolina kitra na ny Orange Pro League ny faran'ny herinandro teo. Lalao isan'ny nanamarika ny andro fahadimy ny nandresen'ny FVFC ny LGCO Plus tamin'ny isa Rainotra Sakino Rakotomanana. Analamafy ny larana voalohany vonjomaika misy azo amin'ny conférence nord ny ekipan'ny FVFC. Resin'izy ireo tamin'ny isa Rainotra mantsy ny ekipan'ny LGCO Plus malotolakandro teny amin'ny LGCO Plus stadium bypass nandritra ny andro fahadimy ny Orange Pro League. Baolina tokana tafiditra VV teo amin'ny minitra fahavalo rehefa nisy ny tsy fankazahoana teo amin'ny vodilaran'ny LGCO Plus. Baolina enina sahady zay no tafiditra ity irakiraky ny FVFC ity hatramin'ny nanomboan'ny fifaninanana. Tsikaritra fa tao anatin'ny lalao telo nataony farany dia tao anatin'ny 20 minitra voalohany io no idiram-baolina ao amin'ny ekipan'ny LGCO Plus. Taorin'izay dia niezaka nanenjika ny isan'ny tompo-tanàna saingy voasakany Edi Bastia zay mpiantso atokazon'ny LGCO Plus saingy nanapa-kevitra hifindra any amin'ny FVFC avokoa ny fanafiana nataony Ribela Sirzola Ardino. Taorin'ny lalao dimy nataony tamin'ny fionana mandroso dia tsy resy mihitsy ny ekipan'ny FVFC. Ekipan'ny Kosfayan natazona azy ady sahala Rainoray ka manana isa 13 izy ireo amin'izao fotoana. Azo lazaina fa izy ireo arak'izany no tompondakan'ny lalao mandroso ho an'ity conférence nord ity. Maranantsika ny vaovao dia mbola lafin'izay fanatanjahantena izay ihany mativa ho vita ny kianja manara-penitra ho an'ny baolina kitra ao Betafo sy any amin'ny kianja Rasolonjatovo Ambatondrazaka. Nidina ifotony nijery ny fandrosin'ny asa Andriamatoa Tinoka Roberto, ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Fanatediana. Isan'ny nahazo kianja filalaovana baolina kitra manara-penitra ihany koa ny distriktany Betafo. Ny alahady teo dia nidina ifotony nijery ny fandrosin'ny asa fanamboarana Andriamatoa Tinoka Roberto, ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Taorian'ny fitsidihana nataon'ny ministra dia tombanana efa vita hatrany amin'ny 20 isanjato ny kianja manara-penitra eto Betafo. Tsy ho ela ihany koa dia iverina milaza ny voromaherina loatra izay isan'ny kliba nanana ny lazany tao Ambatondrazaka. Isan'ny nahazo kianja manara-penitra ihany koa Ambatondrazaka. Tombanana efa ho vita hatrany amin'ny 5 isanjato ihany koa ny kianja Rasolonjatovo. Nambaran'ny ministra Tinoka Roberto hatrany nandritra ny fitsidihana nataony fa tombanana ho vita amin'ity taona ity avokoa ireo kianja manara-penitra rehetra nataony ny fanjakana. Mamafisin'ny ministra Tinoka Roberto hatrany fa ny fanatanjahantena no hamerenana indray ny ampom-pirenena izay velirano fa 13 ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Dia iny fanadihadiana ihany koa tompolasy tompovavy no ametrahako ny velomandram-piona ho amin'ny manaraka indray. Saorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Saorana ihany koa ireo namana teknisianina sy ny namana rehetra mpanao gazety nanangona ny vaovao tamin'ity androany ity. Manao fotoana anay tenako ho amin'ny manaraka velomatompo.